tolotry ny Orange. misy tambiny. Tantara mitoy nosoratany Rajofera fanomezan-tsoana rindra. Ho velominy Zoma amin'ny Rina, Ralala, Christophe Rabiarmanana ary Saoly Rakotona Nahary. Mandray feo sy manatontosa Nanjara Zafindrakoto, mandrindra ra teknika Aro. Ny tranga sy ny anarana voatonona tao anatin'ny tantara dia vokatry ny aingam-panahin'ny mpanoratra fotsiny ihany. Ialana tsy ny teny meloa ary ny amin'ny mety ofisian'ny fitofiana. Dia ahoana Rabeza, inona ny vaovao? Kinona mofo izao fahasairana nefa iaraha malala eto amin'ny fireneny izao raha tovo a. Ny vidim-piaina ny tito tsy mitsahatra misondrotra andro manalina. Ny adidy amin'ny arabola koa tsy maintsy efaina isak'izay sehatra misy ny tena. Ka mba manaova ny fanaon'ny olona raha tovo a. Fanaon'ny olona ahoana moa no tianao lazaina fa tsy azoko e. Mba miketrikako. Kle ketrika mihitsy aneny tsisy e. Aiza koa dia hoe miketrika mihitsy ny tsisy fa nareo ny tsy mikaroko e. An'izao Rabeza, misy bizina milay be raha anao nareo a. Bizin'inona izany raha tovo? Fianao ve aloha tena vonona e. Vonona raha araka ny sitrapon'Andriamanitra ilay izy ka. Zay koa nge ny mahavoanareo mpivavaka be tony e. Nga ny bizina amin'izao misy an'izany sitrapon'Andriamanitra sy tsy sitrapon'Andriamanitra izany intsony Rabeza. Efa nilozany toetrandro izany. O raha tovo maninona e. So dia tsy tsaronao fa kristianina mpanaradian'i Jesosy Kristy itsika. Dia maninona? Ka ny sitrapon'Andriamanitra no atao ny voalazan'ny soratra masina. Si dia miandrasa ihany ny sitrapon'Andriamanitra eo anao raha izany koa. Tsoroko aminao ange Rabeza fa ny akabeazan'ireo mpivavaka ao am-piangonantsika ireo dia mpanao bizina daholo e. Mody rehefa lahady fotsiny zareo no misalotra akanjo fanaovana fanompoana fa rehefa andavanandro ireo tsy tea lalan'izany maha-kristianina azy zany. Zany ve? Ary ianao zany ve tena tsy mahafantatra mihitsy sa mody faniny e. Eny e, dia azy sy ny tompony ray iny fa tsy dirako lalina. Izy ange zany ny tonga amin'ilay fomba fiteny hoe kristianina lahady fa ny alatsinainy mangalatra koa e. Ka ahoana? Anao an'le bizina ihany ianao sa mbola te hiaritra fahasairanana lava eo? Ka lazao ary aloha le izy hoe nona e. Zao ary aleo aloha ambarako moramora aminao fa tsy tiako sao dia misy mahare eo le izy ka misy mahalala ny resaka ataontsika amin'ny rahalahy. Alefaso fa miaino ahy e. Ka zao ary le izy aloha tsy dia sarotra fa mila manao fifanekena fotsiny mba ho fanamafisana ny fifampitokisana eo aminao sy eo anivon'le fikambanana. Za mantsy efa elaela ihany ny mpikambana tao a. Finona le fikambanana? Fikambanan'ny olona izay te hanakarena sy ho mpanefoefo le izy e. Saingy tsy dia ilaina loatra no mivavaka sy manako-po be amin'Andriamanitra. Fa zany hoe na mivavaka azy ianao dia tsy dia miditra lalina e. Ary ny tanjona dia ny taomana olona hiditra ao ihany koa. Maninona tsara? Oka aloha fa zatapahanao ny teniko e. Inona ary ty mahataitaitra anao ty? Toizo ary? Dia zao ny fepetra rehefa tafiditra ao anatin'ny fikambanana io ianao. Makomanany andeha oesty ianao raha tefy? Nga tsy tsaronao fa nio fivorian'ny fikambanantsika raha niry a.
ay tokoa moa am'tian'io tia ny fivorian'ny fikambana amin'ny mpanefefo sy ny mpanambola eto Madagasikara. Sady andray andreo mpikambana avy any an-dafy koa nge tsika anio e. Ay tokoa moa ko maninona raha mba mandeha amin'izany ny lehilahy rehetra ihany aloha no mandeha fa rehefa any famaranana fivoriana vao mahazo mandeha nareo vehivavy ka. Fa 4 andro le izy dia aiza ny anaovana azy? 3 andro ihany dia any amina hotely lehibe iray eto an-drenivohitra no anatanterahana azy sady toa hoe betsaka ange hono ny mpikambana vaovao hiditra amin'ity ay kosa fa zao marina ho ara-tefy ahoana izay vao fantatro maly fa ay ve ty président zanak'ampelezanao amin'ny fiangonantsika efa mpikambana ao amin'io fikambanana io ihany koa e. Zany ve? Ie, zaza gaga fotsiny nafantatra an'izany. Kanefa izy iny dia nanana toerana ambonimbony ao amin'ny fitondram-panjakana ao sady amin'izay mafana foby amin'ny fanaovana asa fampona any amin'ny fiangonana misy andro zareo any ony diakona, bro-piangonana, mpihevitra rà. Sano aza raha tsy lasa saina indray hoe aika izy ireny koa namatsika. Ka tsy voamaika raha ve tsara izany raha niry amin'izay koa mba mitombo ny isan'ny olona ao anaty fikambanana. Ka tsy efa ela izy izany ny tao. Ratsy izany ve izy anakarena sy ho tsara toerana ao ambonimbony eo e. Anka tsy hitanao izy mody manao asa soabe eo anivon'ny fiangonana iny. Mody atosika ara-bola daholo dia sampana sy komite kanefa vola azo ny tany fikambanana avokoa zao renjera rehetra ireny. Indray tsy hitako ka. Za io koa nge raha niry manana projet zay. Projet inona raha tefy? Ohatra ny te hiara-iasa amin'ity fitondram-panjakana ity izany ho aza io e. Inona ny tianao hatongavana fa tsy azoko? Zany keo ve dia tsy azonao raha niry te ho mpanolo-tsaina amin'ny mpitondra ao ambony io reny marimarina koa e. Dia amin'ny fomba ahoana? Ka zay zao ny ilako torohevitra avy aminao ko. Eny e, tsy ratsy aloha ilay fanindrinao. Nefa izao ianao raha hanao fangatahana momba an'izany any amin'ny fikambanana mba hahatongavanao amin'ilay toeran'ny mpanolo-tsaina dia tsy maintsy manao fifanekena sy fifanarahana vaovao indray. Ka eo indrindritsika izaoko ny toerana toy izany mantsy edivana be mihitsy amin'ilay izy hoe eo an-tanakavana amin'ny mpitondra fa raha tafiditra eo kosa aloha vao maiky tsika miakatra grady amin'ny fananakarena sy ny fananam-bola raha niry izay aloha dia marina e. Zany izy eo an-tanakavana amin'ny mpitondrako saingy mba efa nieritreretinao kosa ve hoe mety inona ny fifanarahana takin'ny fikambanana amintsika milohan'ny hahatongavanao amin'izany toerana izany? Ka eo indrindra zao mampisalasalako. Ny amantsy ny ahiko dia zavatra sarotra ny tadiavoniko. Izay vao hidiko izy eo raha vao tsy mahatateraka an'ilay fifanekena. Nga tsy tsaronao ilay rangananao fifanekena teo amin'ny fikambanana fa hoe vonina izy ny anao sorona ny zanany vavy mba hahatongavany minisitra. Tena tsaroako mihitsy ka. Ka nanjinona ny teo fa rehefa nanaikanao an'ilay izy ny ianao lahy dia tsy nitaterahana akory fa nivadika izy. Ny seho tsy matahotra an'izay mety ho sahazenjaray hatramin'ny rangahy dia ny tsy avabely iny fa dia nanefa hatramin'ny ainy. Lozako. Angamba tsy tsapa mihitsy fa misery miafina avy amin'lehibe amin'ny fiarahamonina maizina anie mifesy mamatotra ny olona rehetra izay mikambanao e. Ary ny zavatra rehetra dia tsy maintsy misy tambiny avokoa. Ka izy koa miseho enjanako. Zao ngiaraina any ambanin'ny rangolano no mitoetra. Dia saintsaino ihany ara hoe mety ho vitantsika ve ny fifanekena raha toy izany ny taken'ny fikambanana amintsika. Eritrereto ihany aloha ka aza mamaika fa alaivo ambony alaivo ambany. Iny e. Aleo fa eritreretana mandalana iny ihany izany. Tsika koa nge efa mba anisan'ny mpanefefo sy tompon'ny vola ihany eto anivon'ny firenena sy ny fiarahamonina. Izany mantsiko. Ny fari-piainantsika raha teo koa everiko fa tsy hambaka an'ireo mpanefefo sy mpanao politika amin'seho azo inon'ireo. Fa miresaka an'izany ihany ianao fa izao e. Hoe ahoana? Za io mikasa noratra taratasy mba azo vola misimisy kokoa fa tiako ampiakarina mantsy ny dozin'ny fananantsika vola. Sady izao aniditra fiangonana mantsy ny fiangonana any ambanivohitra dia tiako hoe omena vola avy amin'ny fikambanantsika ary zareo. Ny ambabona fon'ireo olona ireo ao anatin'ny komiteny fantaran'ireo mantsy mba ho voasarika hiditra amin'ny fikambanana ny tanjoko amin'izany. Tsy olana mihitsy izany ka. Sady ny olona nge ohatra mora fitahana ihany rehefa tsy maharitra omena miravoravo amin'ny vola be. Finina indray.
fa reo olona miseho azy io kristianina be sy manana finoanan'andriamanitra ireo zao no tena enjakenjana. Inona no mampanahanao amin'izany fe ianao ve tsy mahalala ny hery miafa ny fiarahamonina maizinao anatin'ny fikambana antsika? Tadio tsara fa rehefa voailangilanao eo ny finoany dia efa mora foana ny ivadeny amin'izany Jesosy zany. Azo vaina fotsiny ny fihetsikaraka le fomba mahazatra fanao-tsika fa sotsikarina. Hainao ihany re mody manao mpivavaka be sy mafana fo mifantompono ohatran'ny fanaontsika ireny. Eny e, aleo fa haiko foana ny fomba hitondrana ny tetika rehetra. Zay fa soratsy izay planao zay dia hoentiko rapitso. Ary aleo amin'izay andefa zao tara fivoriento ka. Ndehana re. Zay koa hidina any ambanivohitra fa anio mantsy ny fotoana ivorindry zareo komity mifanitaram-piangonana dia andeha hanatrika an'izany a. Dia roviana ianao miverina? Zanga mijanona maharitra any fa androany any dia miverina ka. Le fiara katikatara vao nividintsika afaka maliny no entiko fa le fitondraka aloha ampidiriko garazy. Ohatra ny valabalaka mantsy izy eo dia hosoloina angamba mipesiny. Taoko fa hoe hijanona maharitra any ianao ko. Koraha tsinonako. Ny zavatra ataoko any mbola betsaka e. Eny ary rehefa lasa bonne journée vady malalako a. Bisous aloha. Ianao koa toraka izany. Merci Tefo marina miarabanao rahalahy. Manahoana raha tovo tafahoana sondray. Dia samota iny tompontsika ory-zalahy kristianina. Amen. Kinona vaovao sy maresaka any? Kinona moa fa zao hiatrika amin'ny fivorian'ny fikambanantsika zao ndraiko. Sady tao hoe betsaka ny hiditra mambra amin'ity Zany mihitsy nga vitan'izany fa ireo mpitondra fivavahana sy ireo tompony araikitra ambony eto amin'ny firenena angeo ny sasatsasany amin'ilay izy ka tsy voamaika ary ve tsara zany amin'izay koa mba manatevin-daharana amin'ny fikambanany tahaka ninona za zao mety hiakatra grady amin'tiako. Fa ahoana ka zange nahataona olona anakefatra tokony ho anankidimy fa rangahy anankiray izay ohatrany mbola misalasala aza votsitra fajinoetra amin'ny farany rigaty ty ny azo raha matovadika efa mpanjonoana mihitsy fa asa nanao akory zany sady ianao ve tsy mahatsapa fa ohatra manana andraikitra eo anivon'ny fiangonana misy azy dony ange mpikabana atao amintsika raha tovy za ndray aloha dia efa elany nahatsikaritra an'izany so forma fotsiny angeny akanesan'ny sasany any am-piangonana sy hanovoko voany amin'io asa fanompony io fa manompo belo zaboba ohatra antsika daholo ny akamarony vinona ndray ka zay koa ny fomba moranjonoana sy amehezana ny olona ho eo ambanin'ny hery miafy ny fikambanantsika sady amin'io tsy ako teniteny araka ny fepetra fa rehefa tonga ato vao mahafantatra hoe ianiny ko kay mpikambana atao fikambanana ka zay le fifanekenana ataoko tsy atao misy mahafantatra mihitsy hoe mambo raha ato ianao afa-tsy mivadinao rery ihany fa raha tsy zany tapaka ny tentanao raha ianao no misehoseho any amin'ny olona any hoe mpikambana ato amin'ity fikambanana fiheziny fanahin'ny fiarahamoniny maizina bakio ny belo sabobo ty zany mihitsy fa zao hoanandray ho ianao efa mba fantatry olona mipiasa hiditra ato anatin'ity fikambanany ity ve fa tsy hafa-bela ntsony raha vao tafiditra ato asako ny sasany angamba mbola tsy mahafantatra raha tsy rehefa tena tafiditra lalina vao ampahafantarina azy zany miratsy zany koa ange tsy ho tafiditra ato mihitsy ry le rony marina kosa aloha zay nambaran-dratovo zay reo efa mahalala indray moa efa sitraponiny azy satria hoentin'ny fitiavam-bola sy ny fititehanan-karena ohatra antsika izao ihany zany tokoa ny hoe ny olona rehefa jamba ny fitiavan-karena dia tsy mampaninina azy mihitsy ny hanao fanekena amin'ny hery maizina amin'ny lehibentsika
tahaka ninona ny azo ao a le pastera ao aminay ao miseho azy mafana fohery amin'ny fitoriana teny rehefa isaky ny alahady fa mbola hojonoko mambo raha atao amin'ny fikambanantsika iny aizany tsy anay keo rehefa motambatambazako amin'ny vola be sy ny tampotamby ka zay keo nge le hoe ny lemilemi-dradity ny azonandravorony ainao ihany sady raha tefy zao ndraikeo ve moa no atoro an'izany tsy anareo ara ve ny tokony hampianatrako nareo ange ny tafiditra talohako tao anatin'ity fikambanany ity saingy efa mitovy zao tsika satria efa samy matianina avokoa zay kio zaloha ka zao ary ahoanandray zany feo mandeha zany fa hoe mitady olona misa folo mahery atao amin'ny firenena no lehibe antsika atao sorona zany any koa sady to hoe ao anatin'ny roa volana angany fiam-potoana anaovana azy tsy haiko aloha zay tena fahamarinany rehefa mivivoriana rehefa aveo vo fantatra zay tena marina ka ry zalao ambonimbony ao ihany ange ny tena cible amin'io raha ny fahalalako azy raha tefy fa zao akombony mivava rehefa nivelany ihany fa zao tsika senao indray ny lazain'ny olona fa be resaka amin'izany io tsy atorinao amin'izany ray ara tova zany raha teo koa nge ny fipetra atao anaty fikambanantsika fa tsy laza nanambara nizanizany itsy zay resaka mandeha atao anaty fikambanany zany indrindra mantso ahy ary andao amin'izay hiditra ao amin'ny efitra fivoriana fa efa manomboka tongatonga daholo ange ny olona raha tefy eny tokoa ary aleo aloha avoaka amin'izay ny rozy mainty fa savainy eny ambaravarana mantsy izy iny zay vo tafiditra ao ay tokoa moa dry ary aiza moa ny aty ao no nataoko ty anaty kitabiko ty kaiko sady ty rozy mainty ty koa no amantarana fifampikambana atao amin'ny fikambanany mpanefoefo sy mpanan-kareny eo ambany vahoa amin'ny Beelzeboba filohan'ny fiarahamoniny maiziny tsika ka andao amin'izay ariditra tao nira fanombona amin'ny alalana fanandratana sy ny fibiana koa ohatra ny efa manomboka ao anatiny aoko ao ianao mandeha aloha tefy dia za taoriana tandre mo adiny ny fifiarabana masina rehefa eo ambaravarana dre efa mahazatra eo raha tovo a firaritsy ho fanaontsika mpikambana avy eo adiny le izy keo nge raha tefy tsy dia mifakaiza firy amin'ny fifampiarabana fanaony any am-piangonana ko zay mihitsy a reto zao ry zalahy kepo mantanjaka vao tonga aleo aloha iaraban'izy ireo tsika raha tova eny tokoa ny fitahiny tompontsika ao aminareo rahalahy rahabaina tonga so eto amin'ny fikambanantsika fa misaotra ianao le madamy niry zanaka rasozanany avy any Antananarivo le hoe anatevin-darana ny komitin'ny fanitarana eto anivon'ny fikambanana izy indrindra tompoko faly mahafantatra dia faly mandray anao ihany koa misaotra betsaka dia hitahanareo any eny tompontsika ianao koa toraka izany andao ary tsy maninona ajanony atao anoloan'ny fiangonana eto ve ty fiarako ty raha mise azafady tsy maninona mihitsy ka ay ary efa be olona be zany ato zany anka mbola vitsivitsy aloha hatreto zany zaso efa natahotra be hoe tara adray mbola tsy tara ianao ka ay misaotra ny tompo fa tena hainy mihitsy mandamy mahafiainako androany voninahitra ho azy raha izany zany angeny mahatsara ny miaraka amin'ny Jesosy madamy ataony miavaka mihitsy ny tena manompo sy ny tsy manompo azy zany mihitsy amen ka mandrosoary aloha dia mahazotoerana madamy niry misaotra tompoko ho aminao any eny tompo ka andeha ary aloha isika hivavaka eny tokoa hivavaka isika ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masonao midera sy manome voninahitra anao zahay
nisaotranao zahay ny amin'ny fahatongavany ty mpanomponao ty eto amin'izao fiangonan'izao rehefa notantaninao sy novombinonao ny diany. aloha ihany aloha mody amboamboarina nfetsika ty amin'izay mba hitandry zareo atao amin'ity fiangonany ity fa rampivavaka mafanafody tsy misaotra. aleo efa nampitandrina atao amin'ity fiangonany ity aza ataoko miaiky mihitsy amin'izay koa mora foana nitetika mamponandry zareo hiditra ao anatin'ny fikambanana. dia misaotranao Jesosy fa amin'ny anaranao nanaovana izany vavaka izany. Amen. Amen. Ndray tena mahafinaritra mihitsy ilay mivavaka e. Izany mihitsy. Ianao ange rehefa manana fiombonana an'Andriamanitra dia tena tsapanao mihitsy le tsiro ny vavaka satria ny vavaka dia resaka hifanaovana amin'Andriamanitra. Marina mihitsy izany. Izy koa nge efa nilaza fa mitady mpivavaka aminy amin'ny fanasy ny famarinany. Izany aneo ahy mivavao izy ka aza mitsahatra. Ie. Fa hono a? Ie, ahoan'izay? Iza moa ny anarany Ramose raha tsy mahadiso? Oana, ay tokoa moa mbola tsy niteneniko fa madamin'ny hiro ny anarako. Ka izany ange mahatonga an-tany e. Azafady indrindra re, rabe zano anarako ka. Ay. Izany koa ny afantaran'ny olona eto. Ay, dia faly mahafantatra angarabeza izany ko. Ie, dia faly ara iasa aminao koa amin'izao fanitarana ny tranon'Andriamanitra eto amin'ny fiangonan'izao e. Ie, fa hono a? Ianao moa izany nao anatin'ny komitin'ny fanitarana ary ngarabeza? Za no filompanampy sady mpanolo-tsaina raha teo e. Ay kosa, mahafinaritra izany fa dia maherezany ny asan'ny tompo e. Sika rehetra tompoko. Dia nareo izany efa manana projet anitarana an'ity fiangonana ity sa ahoana ny mahakasika an'izay? Projet ahoana moa no tiany madamin'ny ry atongavana? Ohatrany tsy dia azoko tsara. Izany hoe efa manana loharam-bola manokana ve moa izany ny fiangonana hoenty miatrika an'izany sa vao hitady? Ay ve, vao eo andalam-panatanterahana an'izay mihitsy zao zay ka. Mino koa izay fa tranon'Andriamanitra no atao dia izy no hanome ny enti-manana sy ny ilaina rehetra e. Fa ny tanjona dia tsy maintsy vita io amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Na izany aza za koa eto vonina mena ohatrinona na ohatrinona ny ilaina? Izany ve madaminiry? Ie, tsy hainao marina fa izany tena tia manao asa fanompony e. Indrindra fa rehefa misy lana vola tahaka izao dia tsy misalasala mihitsy manao an'izany. Ko atao inona fotsiny ary ny vola eto am-pelantanana raha tsy ampiasainao an'ny tompo e. Marina izany e. Ny tompoko efa nilaza fa mampoany Jehovah ny fanananao rehetra fa lehibe ny valim-pity anareo. Tena hita mihitsy ianao fa hoe vehivavy manam-panahy sady tia an'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Dia raina ny tompo. Raha mba ohatran'izany daholo mantsy ny ataon'ny mpanambola angamba dia ho voatory vetivety ny filazantsara. No ary ngarabezako. Ka tsy aloha amin'izay tsika aloha io makomana ho etsy aloha etsy. Efa mety tonga betsaka ihany mantsy ny olona dia ho atomboka ny fivoriana. Eny tokoa, ndao ary e. Sady nefa tonginy koa ny filohan'ny komity. Rabaina aloha fa navita fivoriana voalohany tamin'ity androany ity tsika raha tova. Tsika rehetra dia samota in'ny tompontsika e. Amen. Ka ahoana ny fahitanareo an'iny fivoriana voalohany iny? Azo lazaina hoe nafinaritra ka sady hita fa betsaka ireo resahatra ny anakarena sy ny anam-bola eo ambany fifehezan'ny Belzebolo. Izany ange no hitenenako anao hoe tsy maintsy ho roboka sy hivadika ho satanika ihany ny olona rehefa ampiasaina daholo ny fanontany. Zara nge tena niome mihitsy nahita n'le mopera sy paster reniko. Niseho kristianina be tany am-boalohany ka tsy naharitra fa voanjonoina tamin'ny vola be amin'ny gony dia fa nanao fanekena ho ekipa amin'ny Belzebub. Vinona fa milaiko io aloha le hoe iezahana tsaraina ny fomba fiasa amin'ny tenany finoana kristianina mba tsy nohony an'Andriamanitra tsony a. Zany mihitsy e. Ary ahoana koa ny fijoroana vavolombelon'le Ramose farany teo e. Le hoe mody manangana club de jeunes nanao fitoriana evangelika hono ngaarainy isotonan'ny tanora dia
betsaka ny roboka rehefa modina sy ny fiderana sy ny sisa sy ny sisy. Ay ve iny za ko ary mba niaiky amin'ny fomba fiasan-drazoky iny ratova zany ve sady zay na siny an'le hoe zay te hanana famatsiana raboly amin'ny fianarana na vatsym-pianarana isa telo volana dia soratra anarana sy mameno mombamomba azy eo amin'le taratasy fangatana ka ile izy fanaovana fanekena ho ekipa ny Belzabouba. Ka nangataka tamin'ny herin'ny Belzabouba hono izy mba hanofany vahamaso amin'ireo tanora rehefa mameno an'le mombamomba azy tao amin'le taratasy ry zareo e. Zany ny tena hoe vendrana koa le tanora e. Zao ry zalasa ry zavavisa nefa manana fifamatorana amin'ny Belzabouba fa tsy hainy akory. Efa hazany ireny e. Zao le razokina matsika ny tombo grady sady vola amin'ny karena be no azo miara iny zany ra teo koa nge ny tanjo teo fikampanantsika ty ratova. Ka zany eo ihany raha tefy a. Fa ahoana indray ty tetikady vaovao ty e. Le hoe planina petraka manerana zao tolosofa izy zany zeno zany kita fa zany ko efi ny raha malady iny ko inona indray tsy maintsy ampiroboroboana zany ny teknôlôjia mba hisarina ny saindrehetra ao amin'ny fanatotoloana anisan'izany ny fomba fanatsarana ny Facebook, internet, ny karazana fitaovam-pifandraisana samihafa mba ahafahana mamotika sy mandravana tompo-pivavahana maro ary ny fotom-pinoany. Ka ny tanora nge zao ny tena mora lasivatra amin'izany ko betsaka sy mitombo isa mantsy ny tanora no liana sy mora roboka amin'izany. Izy ireo koa ohatran'ny efa mivitsy ny liana amin'ny fivavahana fa tsy dia tena miditra lalina e. Na mivavaka ihany fa mody mivavabavaka e. Zany ange ho ahy nga tsy hitanao reny telefônina sy tablety hoentin'ny mivavaka any amin'ireny fiangonana ireny reny ange ny pirofo ratovy fa tsy dia mahaliana ny olona firy-tsony ny baiboly sy ny firana dia aleony ireny no entiny nefa tsy fantany fa niratsiranan'Andriamanitra sy mba tonga azy irehare ary tsy fantoka fantom-pivavahana ny ambadika ireny. Ka mifaninana ny teiseo fa manan-karenako ny akosa aloha niza mandrara niza mankahala dia ny fanahiniko mihitsy no mitondra an'ireny any am-piangonana e. Ary vao maika aza amporisihako mihitsy mivady aman-janako hitondra azy amin'izay hitan'ny olon-rehetra fa tsy tara amin'izany teknôlôjia zany ny ratovy mianakavy zany mihitsy ny koa dia vao mainka deraderako raha azoko atao aza zao dia izarako tablety mihitsy ny isam-pianakaviana ao amin'le fiangonana misy anay eo dray eo ange zay isondrotra grady eo amin'ny fikambanany eo e. Fa ny ambadika izay kosa dia ny ahatonga nisam-pianakaviana ho lasa fianakaviana fihezin'ny hery miafo ny Belzabouba anatin'ny fiarahamoniny maizina ary hevitra mety kosa zany andratovy zany ka efa samy te hanan-karena sy hiala amin'ny fahantrana ihany iko tsy aloha tonga dia asaina mivadika satanika amin'izay kosa samy tsy afabela daholona dia manovokovoka amin'ny fitoriana filazantsara tahaka ny inona aza amin'ny fiangonana e. Sy raha mihitsy ratovo mahakanao mihitsy amin'izay zay angamba aloha raha te fa amin'ny fivoriana manaraka eo indray miona raha sitraky ny tompontsika ny resantsika ho venana ho vita eny ary fa dia mandram-piona ratova mirary fiadanana anao e. Toraka izany koa e dia samy mivavaka mba hitombo ny ekipa e. Amenina be ratovo ianao fa tonga ato fa efa katiny teo angamy izay raha ela indrindra ary nalakina andeha kosa zany le fiaravavao nentinao tany ambanivohitra raha zanyko sady mba nirava aloha koa ilay fivorian'ny komity mifanitarana tao amin'ilay fiangonana ay ka nanao ny izy tany draniry naompo sa nandamoka tsika indray rehefa manao zavatra tsy miala mainy izany raha tefy zahay mihitsy ilay anisam-ba mahafinaritra amin'ity vady malalako ity tsy very mandeha mihitsy tahaky ninona
ny omby aza mitrena rehefa andalovako fenao anga ahoana ka tantarao amin'izay ary aloha hoe nanahoana ny tany eno tsara ary a zao a vo nigadina teo atoko tamin'ny mpiangonana aloha ny fiara dia nisy an'izay atao hoe ngiara-beza izay nandray aho izy le ry ngiara-beza filompanampy eo amin'ny komite mifanitarana izy io sady mpanolo-tsaina raha teo vo niresaka tampoko ny anao lahy dia efa nataoko babo amin'ny fihetsiko sy ny fanaovako amenina sy alolo amin'ny anaran'ny tompo sy ny sisy ohatran'le fihetsika amboarina fataontsika reny dia ahonao koa nylobava mihitsy ngarainy fa hoe voatiorengy ianao ny filazantsara raha ohatra daholo ny ataon'ny mpanambola dia mody nataoko hoe raha volozano ah ny ilay nanaovana ny asan'ny tompo na ohatrinona na ohatrinona zany mihitsy nefa tsy heny fa ny amodika amin'ny fivavahana kristianina sy ny atonga ny olona anao saritava ny ambadika izany finina indray izay ny anaovako hoe raha voanary fotsiny mivavaka hoe misy volabe anaovana ny asan'ny tompo dia efa mibitaka sady ny olona amin'izao anie na mpivavaka betaka ny inona aza dia tia vola sy ariana raha tefe dia toy izay ny aloha ny fitantaranao liana be mihitsy amantsy dia avy eo amin'izay a tafiditra lalina tao amin'ilay fivoriana izay mianakavy le pastera amin'io tsy tao fa mbola namonjy ny fivorian'ny synodam-paritany ony dray dia izay mba amin'ny filohan'ny komite mifanitarana ary miborao manontolo amin'izay no nanao nyresaka ny databatra boribory dia natomboka tamin'ny fampim-pivavahana finy fotoana izy mianakavy amin'io mikipy daholo a za kosa amin'izany nanararotrana mafy an'le ravin'le rozy mainty eo ambany latabatra mba voampy be manaiky sy masy be tsy mahita ary zareo miseho kristianina vita tamin'izay ary tia vavaka dia ahoana avy hatrany dia zany nomen'ilay filoha fitenenana raha vao vita ny teny fampidirana nataony dia tiany tena nahavariana raha tefy ninona raha niry nesoronizy mianakavy teo ambony latabatra teo daholo ny baibolindry zareo fa nampirimin'ny tany anaty kitapo sy poketra dia ny sasany aza ohatrany soreny izany nampirina n'ilay baiboly ka manan-keritsina ilay ravina rozy mainty nafafinao tao ambany latabatrako nga vitan'izany namoaka fofona manitrana ny entoento be eran-trano fiangonana ilay ravina rozy mainty esina aritra izy mianakavy fa nitsimpona n'ilay izy tao ambany latabatra daholo samy mitondra nody avokoa zany a kin'izany fa misokatra ny lalana koa dia amin'izay tsy mba nisy nandinika hoe rozy mainty avy taizy ireny fa avy hatrany dia mifandrombaka nitondra nody ry le dondriny isany ka izay le masobe tsy mahita avy amin'ny herimaizy ny fanaharatsika odry izany ny tena hoe voafitaka fa tia le ngiara-beza no nidikina saika tsy hitondra fa hoe atao inona ho ny ravina rozy sady amin'izay rozy hafahafa dia inona no nataonao mody ny kapokapohako ny sorony akavanana dia nataoko hoe mba ataony olona embika manitra ao an-trano za amin'io sady miantso an'le fanahin'ny lehibe atsika ihany anakapo mba hiasa ao fanahin'ny fahajambana avy amin'ny heriny maizina dia izany tsy anaiky fa nitondra nody ihany zany angeranira naovako hoe reny miseho kristiany reny indrindra ny tsy maintsy azero tonga fehezin'ny fanahy Belzebuby samy mihitsy raha tefy a dia aleo fa toizako ihany ny fitantarany dia toizy tokoa moa dia avy eo amin'izay ho ianao raha vao nandray fitenenana dia hitako falifaly sy miramirana ery ny endrik'ireo kristianina mora fitahany ka tsy izany fa vao niteny aho hoe zao anome volanaovana an'izao fanitaram-piangonana izao dia fantehaka ny refidrefitra izy mianakavy tsara kosa zany ko tsy vitan'izany fa mody nataoko hoe za koa manana fikambanana afaka manohana tsara n'izao asan'ny tompo izao izany hoe anao sponsor saingy mila manao taratasy fangatahana ho dia raha eketsika dia miara-manao sonian'le izy ny komite mifanitarana rehetra miaraka amin'ny solotena mpandray ny fanasan'ny tompo vitsivitsy atao an'ivon'ny fiangonana dia nanaiky fery zareo odry aizany tsy anaiky eo tsy mahalala ny herin'ny Belzebuba vo navoakako le taratasy dia avy hatrany dia tsy nisy alaharo fa tonga dia todiny izy mianakavy nanosiny amin'ny koa vendrana fa tsy mba mamaky tsara n'izay voasoratra ao amin'ilay taratasy nefa le izy taratasy fanekena ho fehezin'ny Belzebuba sy trao amin'ny fikambanan'ny mpanan-karena eo ambany fifehezan'ny fiarahamonina maizina ka efa tratra ny maso be tsy mahita tamin'ilay rozy mainty daholo dia izany ny tany raha tefy
tsy maintsy hitombo grady eo amin'ny fikambanana ihany sika fa dia pastera ao amin'ny fiangonana sisa nandrasana anaikanao sony an'ilay fifanekena dia efa sava tsy tahitranao fa tsy maka izy io hoe tsy zara ny aza ve tsy miala vola amin'ny fiangonana dia amin'izay koa mora amin'ny foana ny taonan'ireo mpivavaka ao any mba anatevin-darana fikambanantsika zany mihitsy ary tsy ho ela ihany koa izay paster izay dia ho membre ao amin'ny fikambanana rahatefy a zany indrindra mantsy zany io ihany fa mba tantara ao amiko kosa indray aloha fa ndeha amin'ny fivorianareo tany inona ny zava-baovao tany eny tsara ary hafa anjarako indray izao mitantara aminao alefaso ary dia izay re izy raha niry a izany fikambanantsika maneran-tany ny fean'izao tontolo izao amin'ny alalan'ny fanatontoloana ary ny mpitondra rehetra eo ny firenena tsy maintsy ampidirina anatin'ny fikambanana fezim-belzeboba avokoa zany na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoany efa na dia hatramin'ireo mpitondra fiangonana maro samihafa aza dia inona ho zao nytetikadin'ny fikambanana raha neto Madagasikara manokana ka zao tsy maintsy kelena izay ampidangana vidim-piainana mba hahatonga ny olona tototo etsy sy roa izany hoe atao krizy sy miaina ao anaty fantrana lalina ny vahoaka rehefa izay dia ezana piroboroboina aloha ny karazam-piangonana samihafa eto Madagasikara mba hisintonana ny fony vahoaka hiala amin'ny fantrana sy dodidodony hitadiavany fitahiana tsika malagasy mantsy malaza ho mpivavaka be araka ny fijery vahiny azy ao anatin'izay nefa dia taomina tsikelikely ho amin'ny fampianaran-diso ny sainy amin'izay koa mora foana ny aneken'ny olona ny belzeboba dia amin'ny fomba ahoana ohatra hoe atao mahasovana fanaovana kolokolo mba ahatonga ny olona ho tia vola raha niry efa na dia eo aza ny ady atao mikolokolo etsero ka tsy ho fampandriana drisa fotsiny moreny izay indrindra dia izao koa izahana piroboroboina ny teknôlôjia mba hahatonga an'ireo mpampiasa azy anana tsy fombakomba mifanahy ratsy ny belzeboba ka rehefa ela ny ela dia tsy maintsy ho mambra ny satanika ihany izy ireo raha tsy mitandrina satria betsaka fomba azo amatorany ny olona amin'ny alalan'ny teknôlôjia io finina ohatra amin'izany ny facebook ny instagram ny internet sady ny tanora ny tena liana sy mora tafaroboka amin'izy io raha tefy ka zany mihitsy fa zao koa raha nira mitady sorona atao eto amin'ny firenena ho ny volohany fikambanantsika atao anatin'ny roa volany sorona eno sorona zany hoe mila raha latsaka ane zany raha tefy ka zay le soronako eny afaka ny anao inona mosika rehefa zay ny ilainy dia tia koa ny saika adiniko fa planina vaovao apetraka ihany koa ny anetanana an'ireo mpandraraha vahiny ampiasa vola eto amintsika ka tsy efa ao anatin'ny fikambanam-be ampanankarena fezin'ny belzeboba ny andafo koa zany ireo mpandraraha reo zany hoe molaviny sady efa nisinisy ihany ireo tonga nanatrika fivoriana tao fikambanana misy atsika tao ka io anie na vola vahiny na vola malagasy na vola veza na vola veza dia eo ambany fifehezan'ny belzeboba avokoa raha tefy izay kosa aloha fantadidinao moa ratovo ratovo ay etadidiko ratovo ka fa ahoana tombo grady ny adala fa hoe nahatafititra olona efatra ao anisan'ny mpikambanao amintsika hoany efa tokony ho dimy fa ny anankiray mbola misalasala mbola vereziko lavitra be zany raha izany ny azy zany voadimy fotsiny fanetsika efa ray fiangonana manontolo mihitsy atsy ho atsy finina ndray tsy taitra ianao raha tefy tsika indray dia tsy maintsy tafa ny atsika vola serena ary voninahitra eto amin'ny tany amamonina ihany ny tady avintsika sy ora mihitsy raha niry zany eo ihany fa zao ahoana rehefa nandinika dia aleo rangah atao ihany le fangatana amin'le fikasako raha niry le inona moa izay le hoe mba ho lasa mpanolontsaina amin'ny fitondram-panjakana ka fa nga ianao vonina ihany tsy vonina ve dia anapa-kevitra raha niry ianao ihany io koa raha vitanao ve moa ny tambon'izay fifanarahana takin'ny fikambanana amintsika inona ny olana fa atao ve matoa aranga mirosy dia vitako eo ny afara ve mavita dia zany tsy ahavita fa tandreminao kosa nefa raha tefy mivadika amin'ny fifanekena tapaka ny tendanao raha vo mikivalavala eo ianao
hainao ihany fa tsy misy ava-bela moramora amin'izao raha vao tsy matateraka amin'ny fifanarahana sady tsy maintsy misy tambiny io na tianao na tsy tianao. matoky ahy ianao raniry a teny delany aka tsy miemotra ntsony. eny ary koa ary ahoana le taratasy fangatahana volana ampitondraiko anao efa mivaly ve? mety hoe rehefa tapitra tanteraka mihitsy fivoriana zay iny vo mivaly mino koa fa ekeny jalalohandomy pisorana fikambanana iny engany e. dia ahoana ihany ny fanapahan-kevitra ao rabeza ny fotoana angety mandeha ihany e ka zay indrindra zao no mampisalasalako. fa ahoana mihitsy rabeza inona indray mampisalasalanao eo zao ka zao angeratovy e ianao milaza fa tsy maintsy tanterahana avokoa zay zavatra takin'le fikambanana rehefa tafiditra ao ka rehefa tianao ny ahazonao ny vola sy arena dia tsy maintsy zaiko ka tsy tena mazava amiko ange hoe inona marina moa zany ny tena takina amiko rehefa manaiky hiditra ho mpikambana ratovo fa le rangaty ary ve zazakely sa ahoana mihitsy fa tsy efa noazavaiko taminao ve hoe rehefa tafiditra ao amin'ny fikambanana io ianao dia manampy sy manasoa ny mpiarabelona aminao amin'ny fomba ahoana? ampiny fikambanana ianaoko afaka miara-miasa amin'ny olon-drehetra ihany koa angenao malalaka ny sehatra sady arakaraka ny asa vita no hitombonao grady. Grady? fa grady ahoana koa? ohatran'ireny any amin'ny orinasy reniko rehefa hitan'ny lehibe anao ianao hoe mahavita ny asanao ara-dalàna sady miasa tsara dia miakatra ambonimbony ny toeranao amin'ny orinasa. dia iza nefa le lehibe an'le fikambanana ka? raha be izy tia koa le retsy dia be fanontaniana ka manoatra noho ny polisy manao fanadiadiany ireny nareo. Ka zavatra tsy azo ange mampiazo azo ratovo ny ayahy koa tsy evanana. Sy rehefa tafiditra ao re ianao mahita azy rabe za sady tiako ihany koa no manamafy fa rehefa tonga ao ianao dia ho afa-po amin'ny fandraisana ny ao amin'izany fikambanana izany ange rabe ka tena mahafinaritra angamba dia hitola gaga mihitsy ianao raha tafiditra ao na izany azy maninona ianao ny teny fa tsy dia ilaina ny mivavaka sy manaky-po amin'Andriamanitra rehefa tafiditra mpikambanao nefa nisan'ny tanjona ihany koa ny tomana olona ho ao amin'ny fikambanana dia ahoana koa izany? ianao ange afaka mivavaka ary ny fivavahany indrindra aza no isariana ny olona hiditra ao amin'le izy saingy ny lehiben'ny fikambanana no mibaiko sy ny manoro lalana amin'izay zavatra rehetra ataonao any am-piangonana. ahoana koa izany fa ngatsy Jesosy Kristy ilay lohan'ny fiangonana no mifesy akato avy teny amin'izay rehetra atao ratovo fa ry rabe zotony ve zany dia tsy mety mihitsy raha tsy mafana fo amin'izao fivavahana izao oka kosa aloha ratovo fa izy ange no efa nekeko tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainako izy raha teo no ametrahako ny fiainako rehetra ka zay sitrapony rery ihany no arahako ka sy rabe izy dia tsy mba ho mpanan-karena sy ho mpanefoefo tahaka anay izao mihitsy zany ianao raha izany ko dry fa ahoana mihitsy moa ny tenin'Andriamanitra zany milaza hoe fantatry ny rainareo izay tokony ho anareo kinona ny dia mampalahelo ahy na dia tsy hanan-karena azy eto an-tany ratovo Jesosy koa efa niteny fa ampy ho anao ny fahasoavako izy ka tsy misy tokony hampahory ahy mihitsy eto amin'ity tany ity tena mampiomea mihitsy ianao ty rabezaka marina moa ianao ny laza fa sahirana ny fidiram-boly nareo mianakavy dia zao indray ianao miteny amiko hoe tsy misy mahahory marina zaniko so dia verinao ary fa na tsy mpanefoefo sy mpanan-karena toanao ary za ty dia hoe tsy manam-pahasambarana dia inona zany zao ny fahasambarana amin'izao fahasahirananao zao ka
ny fananako an' Jesoa ato anatiko ny tena fahasambarana ho aratovo a tsoroko aminao a fa raha ny areniny tany zany no anorenanao ny fahasambarana ary ny mandrakizay anao dia ho very ianao fanahoana ka na ho azonao daholo ary ny arena sy zao rehetra zao nefa very ny fanahanao dia inona ny soa azonao raha tsy Jesoa ny tompon'ny fiainanao mandalo ihany angeny eto an-tany ratovo mba hevery ihany izay isy mifanahanao rahatra izay miala eto ambonin'ity tany ity ely zany rabeza nakihiditra ao amin'ilay fikambanana fotsiny ianao sa tsy zao rehefa nandinika dia oka mihitsy aloha amin'izao ka ohatra ny tsy mety amin'ny finoko matsy ilay izy tena tsy mety mihitsy moa zany fa tsy hoe ohatrany ay kosa aleo ary ahy zany andeha rehefa miziriziry amin'ny hevitra ao ianao za koa mbola maika na izany aza misaotranao ihany a nitady asa ho ahy saingy mialatsiny fa tena tsy mazoto amin'ilay izy ratova dia afaka didy aho zany rabeza fa nandrosiko taitsy ny rehatra Andriamanitra nanome fahirabezany tsy nambinina tsy hoe zany fa le anao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy ny tsy mety amiko ratovo ka nefa zao ianao raha nanaika na ny mpiara-mivavaka aminao aza angamba ho rarakivy mihitsy ahita ny fiovan'ny fiainanao tsarovy anefa fa na dia zao fahatongavako aty izao aza dia mety tsy hahafabelanao maninona tsara zay fa leo angatadalana rabeza velomy ianao odry ary oatra ny tezitra nge ny fahitako anao zany ratovo sady hoaiza sady tapoka teo ary ty ianao veloma dia tahin'ny tompo ianao rabeza eny aryko fininako ary nahatezitra ny ratovo tapoka teo zany izy raha tsy oatra nyreny olona vinitra be reny ny voakany sa ve za tsy nanakiditra tao amin'ilay fikambanana ny natezitra azy ko za kosa aloha tsy tereny fa manana ny safidiko ako ny azy sitrapon'Andriamanitra ihany odry ary inona koa ty rozomena manompo mainty teto ambonin'ity seza ampiatrahany ratovo tety manitra mety rozy mifidiny tany angamy zao ty dia latsaka teto aleo rangaha ampiarahako amin'reto rozy ato anaty vazy reto raha ilainy ve ty tsy hiverinao ihany izy akazy dia izay nga rabeza riseo lahatra ilay pastera fa tsy ho vitany ty fiangonana ity zay vao afa-baraka eto tsika mianakavy ka izaho koa ary ange mba gaga ary mataminyry tsy azoko mihitsy hoe inona ny antony tsy anekemy pastera n'ilay fanohanana anaovana n'izao fanitaram-piangonana izao tena sarotiavina tolandomoaka koa anie zany ty pastera nareo ty ringa rabeza raha izany ary so kosa ary dia mba heveriny fa misy zanabola le vola omen'ilay fikambanana dia izay no mampanahy azy fenao ve ahoany efa hoe omena fotsiny ho ahle vola fa tsisy an'izany ampindramina nasamborony izany sady tsy mety an'ilay fikambanana koa za mampanjana bola izany asa soa ary ve nataony dia izy indray nampanjana bola ry ngarabeza eny saingy tsy misy azo atao aloha rehefa pasterany tsy manaiky amin'ilay izy satria izy no mitondra ny fiangonana ka manana ny fahefana ambony indrindra amin'ny fitantanany ary sy fanapahan-keviny ihany no tokony arahana araka ny maha-olom-boafidin'Andriamanitra azy dia noho ny fatahorana amin'ny pastera izany ny tsy rosoana anaovana an'ilay izy raha azoko tsara tsy hoe noho ny fatahorana azy fa izay aloha ny fahefana lehibe dia manaiky an'izay lala dia ahoana izany raha tsy manaiky an'izany ny fiangonana ka na tsy anaiky azy izy rehefa izay aloha ny fandaminana madaminiry dia mila katoaviny izay raha sa manokana aloha dia aleo alefa misitaka lavitra be io pastera io raha izany alefa misitaka ahoana fa tsy azoko ahonganako andray kosa tsy sitrapon'Andriamanitra nge izany mitovy amin'ny hoe mikomy amin'Andriamanitra ihany ny fiangonana raha izany no eritreretina tao na izany azako izany efa mehita hoe
manohitra amin'ny planin'ny tompony tsy faneken'ny pastera anao fangatahana fanohanana ento manitatra amin'ny fiangonana any amin'ilay fikambanana. Vinany mahatonga anao iteny an'izany? Ka heverinao fa sitrapon'ny tompo moa izao fa metra sakana tsy azahoana manao fanotaran'izao. Izy aza miteny hoe ataovy ny tranoko dia akasitrahako izany ny tompo. Ka tsy hoe le fanitarana ny tsy sitrako pastera fa le vola tsy fatapeviana sy tsy mari-pototra avy amin'ilay fikambanana mihitsy raha matoraniry a. Nareo mianakavy mihitsy koa anie izany ny saritiavina tolandomoaka raha izany. Ny vola efa misy, mipanohana efa vonina sy anampy sy karakara. Koa izandray nahita olona sy fikambanana manana tsara-pana ohatr'izany. Ny tenin'ny tompo ao amin'ny baiboly aza ny arabeza dia efa miteny mihitsy hoe ny zavatra rehetra ho izy dia miara-miasa avokoa e. Eny sainga aleo aloha hijanona ka so koa dia hiteraka korotana eto amin'ny fiangonana ka izay vo hanome fitoerana ho an'ny devoly. Nareo ihany angeny ny hanome fitoerana ho azy raha tsy vita hoe fanitaram-piangonana io e. Angamba dia ho hafa baraka fa tsy vita ny tempoly. Sady izay indray tiangony efa sahiran'ireo dia mbola hitakoniana vola ohatrinina indray anaovana an'io. Ka Jesoa manana ny hevitra hitondrana ny fiainany tsirairaiko. Ny fikelezanainao aminy koa tsy foana tsy akory. Raha zaho aloha ianao resena lahatra manoka amin'ny pastera mba hamariny. Aleo miala nenina ihany fa sao dia hoe takizay. Ny takizay sy ny tsy misy any mitovy ihany e. Ny fikambanana mpandroso sy ny fiangonana amin'ny fanitarana vera angaty efa sponsor matanjaka dia nareo indray tia no mitady andany tolo-tanana omenay. Indrindra moa fa tia le pastera miseho azy io tsy mila fanampiana. Na izany aza misaotra betsaka anao ihany aloha tamin'ny fitadiavana fanohanana hoentina mampandroso ny fiangonana matamin'iry. Hitan'Andriamanitra daholo izao fitototoony izao. Sany any ao ahy. Raha misy olona fatra-paniry ny zava-panady izay mpandroso ny fiangonana ny tadiavo indrindra hoy ny tenin'Andriamanitra. Amena. Za mihitsy anie izao ny kifohako mafy ohatr'izao e. Dia mahazo tohatra any amin'ny fanomponan'ny tompo e. Raha maharitra hatramin'ny farany mantsika dia lehibe ny valim-pitiavana any an-danitra. Alleloia. Fa izao ahy. Ie, ahoan'izay? Raha tsy mahadiso, inona moa izany izao ny asa ataon'ny arabeza? Ny asako ve? Ie. Kizandray ara ny arabeza fantatro akoatranao eo raha tsy ianao e. Ka maninona e? Ka za io ange izao mbola vao eo mpitadiavana mihitsy amin'izao e. Izany hoe mbola tsy miasa izany ianao io amin'izao? Izany mihitsy. Vahono nga ianao mahita asa azoko atao sa ahoana? Mahita mihitsy raha mety aminao ilay izy ka. Lazao aloha fa sao dia mba mety amiko izany madaminiry. Ka izao raha mety aminao niditra amin'ilay fikambanana misy anay dia avy hatrany ianao dia mahazo asa eo ny eo ihany. Izany ve? Ie, sady azonao daholo izay ilainao ninona tadiavinao. To e to. Avy hatrany dia tanteraka ny nofinao. Fa tsara karama be nga le asa sa? Tsarak'izay eritreretinao koa fa ianao ve ahoana e? Mba marina hoe fa inona le fikambanana? Fikambanana mitovitovy amin'ny mpanao asa soa ilay izy. Ohatran'le niteneniko anareo reny hoe tia manampy sy manome vola e. Dia hono inona no ilaina raha hiditra ao amin'izany ka? Mifanekenao anao an'ilay fifanarahana fotsiny ka. Tsy dia mitaky hoe zavatra sarotra be fa rehefa manaiky anao an'izay zavatra angatahany fotsiny ianao dia efa mety. Fa inona ohatra le fifanarahana? Ianao tiako ohatra be fanontaniana ka. Raha vonay asa fotsiny ianao ka te ho afaka amin'ny tsy fananam-bola dia ampidiriko. Rehefa tonga any ianao mahita izy. Eny na izany aza aloha aleo diniana ihany dia manontany ny sitrapon'Andriamanitra madaminiry Aza miandrela fa avy hatrany dia tapaony hevitra arabeza. Tsy hitako ny izay tokony hoeritreretina amin'izany eo. Efa fahasoavana tolotry ny tompo anao izao ve dia ho ampiandrasana ela indray. Ny any ahiko olona amin'ny fotoana andiniany eoko mba marina moa. Maninona tsara hoe raniry. Izany ho tsy manaiko ny pastera amin'ilay fiaraha-miasa amin'ny fikambanantsika. Fa maninona hony? Ka hoe tsy maharesy lahatra azy hony.
sao dia nisy olona tsy nankasitraka indray ary tao amin'ny komity nyfantarana dia ngapaso no midrokodrokiny anakana n'la fiaraha-miasa. Tsy haitsony raha tefy a. Mety misy be fialonana koa angamba ny olona ao amin'ilay komity dia manao azy tsy hahatanteraka amin'ny fikasantsika. Dia mety ho iza nefa? Osako iza mahalala raha olona mahafantatra antsika ny ambadimbadika any dia mialina antsika amin'reto harena sy fananam-be reto. Izay keo aloha e. Dia mba ahoana eo ireo komity sasany vao nafantatra hoe tsy nikeny dadapasy ilay izy? Tohatra ny hoe mizara roa angany ny hevitr'ilay komity. Izany hoe misy izany ireo manaiky an'ilay fiaraha-miasa dia misy ny miandany amin'ny dadapasy. Finona indray? Aleo fa ataontsika fony be korotana io fiangonana io raha izany. Dia ahoana ny atao? Ireo efa nanao sinita amin'ilay taratasy fangatana tamin'ny voalohany tamin'ny fivorianareo voalohany aloha dia efa tsy afa-miala intsony e. Efa voafantatra tamin'ny sinihany ireny. Ie. Dia ireo tsy manaiky indray andraisantsika faipetra dia tadiavina izay tsy maintsy hahatonga azy eo ambany vahoany Beelzebub raniry a. Za koa efa nieritreritra an'izany ihany a. Ho aiza nefa ireo e. Rehefa miseho mafy atoka dia alefa any amin'ny varotsy mifoto fa zao. Aleo tsika tsy manova fetsika fa toizana foana ihany ny fifaneresena amin'ilay mpivavaka amin'ilay fiangonana. Izany mihitsy. Dia atao ohatran'ireny olona kristianina mafana fo be ireny mihitsy ny toetra sy ny fihetsika dia mody tsy mihafahafa. Dia miezaka ny mandray anjara sy manohana ara-bola amin'izay asan'Andriamanitra amin'ny fiangonana foana tsika. Sa ahoana ho ianao e? Tena hevitra mihitsy izany raha tefy a. Na zao koa ilay olona nitahiran'ilay felana rozy mainty any an-tranony ireny no bakeontsika dia ambadika amin'ny hery miavin'ny Beelzebub dia mizotra amin'ny planina rehetra. Ie, izay tokoa raha tefy a. Iny rozy mainty iny mantsy no toy ny fitaovana ifandraisana bakeonan'ireny olona ireny. Marina mihitsy izany. Tsy taitra ianao fa aminy io e. Olona tokony ampitombo grado antsika ao amin'ny finkamanana ve dia avotsitra indray. No alesiko fa zao raha tefy a. Tadidinao moa ilay rabeza. Izy ilay rangany teneniko anao hoe nandray voalohany indrindra teo atoko tamin'ny mpiangonana tamin'ilay zavo nanatrika fivoriana ny komity famotarana tany am-Pendohany iny. Maninona iny? Ka tsy izany fa zao izy ny kay mbola tsy hanasa dia sahirana ara-pivelomana be ry zareo amin'izao. Rano tarihina hiditra mpikambanao fikambanantsika raha matotea. Dressitsika indray tsy elan'ny planina efa kalma fotsiny ianao e. Modina presako teo inga arainy. Nambarako azy fa narena vetivety sy lasa mpanefefo ianao raha ao amin'ilay fikambanana misy anay ianao no mitady azy. Dia ahoana? Niseho be fanontaniana fa nilangilangiako teo inga arainy hoe asa sosy fanampiana mpiarabelona ho ano atao. Sady afaka miara-miasa amin'ny fiangonana mihitsy ilay izy mba hanaovana tosika amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara. Dia nanaiky izy satsilo e. Mbola eritreritra tsara hono izy aloha dia hiezaka hanomanomana dosie. Mety izany fa angatahantsika ny herin'ny Beelzebub mba aboazy. Fa ny fahitanao azy hoe aloha kristianina be sa ahoana? Izy aloha kristianina be raha fijeriko azy aty ivelany e. Fa rehefa ny amin'ny misy azy ihany tsy haiko a. Zany aleo fa tsy maintsy jonotsika hatramin'ny farany izay rabe izay. Arono a? Nanao ahoana ihany ny valin'ilay fangatahana vola be tany amin'ny fikambanantsika raha tena? Sy nekendry zareo ilay izy ka. Zany? Ay tsara kosa izany a. Zareo aza hono nankasitraka dolika. Tena hitomby ihany ny fahasambarantsika raha izany. Hitombo indray ny harena sy ny voninahitra mahabe mpitsiriritra. Tahaka ninona. Dia hono a? Dia inona ny tambin'ilay fifanikena amin'izany fangatahana nataonao izany? Izy aloha mbola tsy niteny. Mety hoe rehefa tonga eo amin'ny toerana mihitsy aho izay vao lazainy ny tambin'ilay fifanikena. Ay! Dia taterao izany izay zavatra takiniko. Hainao ihany fa tsy misanga ny fikambanana fa ny azy rehefa izay dia izay. Ianao indray ve moa natoro an'izany? Kalma ianao fa tsy maintsy vita iraniry a. Zangy mila fanampianao a. Eny ampiko ianao fa zamanahy. Sady ataoko ahoana koa moa no tsy hanampy ianao raha tefy a. Hatrizay tsika amin'ny vady ny fanohana foana ka rehefa tafita indray ve vao hifanary. Izay indrindra mantsy ko. Dia
ahoana re izany ny ataoko hoe sahira-tsaina mafy alarabe izy tia marina anaikiditra amin'ilay fikambanana ny lazay mada amin'ny hiry ihany mba hitako asa sa tsy raha le filazany sy fampanantenana nataony aloha dia tena maharesy lahatra ny sady mahavelom-bolo e nambara mantsy fa vola be tsy toko tsy foroana no azo raha vao tafiditra amin'izany fikambanana izany izy koa ny laza fa ny akamaroan'ny mpikambana dia mpivavaka avokoa tsy misy mahoro izy fa izay ilaina dia azo daholo kinony izany fa dia atao velomy raha fahatrany zao nefa aleo ihany aloha fatarina ny sitrapon'Andriamanitra ka ndro dia misy ambadikako izay vao hidika izy io fa tiako nefa noatra mampieritreritra ahy tamin'ny ara-tovina ny mety olotrasa iny dia nyresaka fikambanana koa izy nambarany fa raha vao tafiditra mambo rao izy dia efa assureny karama sy ny fiainana rehetra marina raha tsy mampieritreritra raha atao izany mifampitahana nge amin'ny zavatra nambarany izy sy madaminiry dia sahala mitovitovy ihany sainge tsy fantatro dia hoe mivakafantatra ve izy ireo sa samy hafa mihitsy ary so dia mba fifandrifian-javatra ary fa ny saiko nefa lasa lavitra be kosa sady ny mahagaga dia olona samy hafa raha ny fahalalako azy kanefa dia samy mafana fosy manana andraikitra ny fiangonana misy azy avy fa ahoana ary aleo aloha mandinika tsara ihany ka ny tenin'Andriamanitra raha teo efa nilaza fa fataro ny zavatra rehetra ray fa mifiry aloha izao e ay izao efa atoandro be mandeha koa izany oro izany ry ary inona koa izany manitra be izany manitra manentoento be mihitsy ilay fofona ary izy ary izany fofona izany marina tsy reto voninkazo ato anaty vazy reto izany ao e tena mireto voninkazo reto mihitsy ao hoe horoako tsirairay tena tirosy mainty ity izany manitra be izany hoay manentoento fa naninona ary tia ny mamoaka fofona manitra be sala amin'izany nefa hatr'izay tsy oatra izany mihitsy mba hafakely indray tika dia ahoana raha tefy félicitation aloha fa nahazo toerana ambony eo amin'ny fitondram-panjakany sotra raha tova dia mba mahazoko nareo zay riny dres tsy taitra ianao fa alefa milamina daholo ny planina rehetra ka ahoana ny fihetseham-po amin'izao nahavoatendra nareo lasa mpanolontsain'ny fitondrano zao tena faly aloha faly ah tena faly ah zany faly ako manaova izany rahako mpisaorana fa naseza tsarako dre zany re ve moko adinoana raha tova toko ty ny contrat mifanarana tamin'ny lehibe amin'ny fikambanana koa tsy maintsy mbola ifainy ka tsy maintsy hoe manefa ny fifanekenana atao tamin'ny Beelzaboba rehefa azo zay nilainako manome ny tambony zany mihitsy mitovy amin'ny zalahy kristianina any am-piangonana ihany io raha tefy ataoko ty rehefa nivoady tamin'Andriamanitra ny olona ray tamin'izay nahatery sy nahaporitra azy ka nahazo valom-bavaka nafitahiana dia tsy maintsy manefa ny voadiny raha tsy izany dia mahazo eloka no sady mahazo loza zany ingeo ahy Beelzaboba lehibe any fikambanany mpanefoefo sy ny mpanan-karena ihany koa tsy hanaiky velively raha vao azo izay nilaina ka mivady mpanekena aminy sady tsy ataony hafa-bela mihitsy raha vao mitady hivadibadika izany indrindra mantso ny azo ao mbola tsy fantatra hoe
inona zavatra tadiaviny amiko amin'izao nahatonga avoko mpanolotsain'ny fitondrano zao. Mety hoe aoriana kely eo angamba vao fantatra. Dia mahefabe ariko ny azo ao misy rangara izay mbola mafiatoka amin'seho mpivavaka be fa tsy hamelako raha tsy voajono hatramin'ny farany e. Tsy avelako raha tsy lasa mambo raha ao anatin'ny fikambanan'ny Belzebuba. Zany fa anga tena kristianina manam-pinoana be ngaray. Tahaka ninona raha tefy fa tsy ataoko afabela kosa aloha e. Tokony hampitomboky raha ty ao amin'ny fikambanantsika ve dia ahoana mihitsy no avotsotro. Mety zany ka ny akoho zao raha matovadika eo miketriketrika mihitsy fa misy olona ray izay efa ketrehiny ampidirana anato fikambanantsika. Fa raha vao tsy manaiky io dia avy hatrany dia atao mifanaovana azy ohatr'izany teneninareo zany. Tondroina amin'ny fanondro tokana mihosotra ramenarana avy amin'ny fanaharatsy ny Belzebuba fotsiny sariny dia jingy raha vao mitapitapy eo. Sura mihitsy re raha tefy tsika koa efa mpiadiko ary ahoana indray ty fikandry zalamody mamory vahoaka omena toky azo fitahiny any amin'ny kanja malalaka ty e. Io iziko dia mody hoe asiana mpanakate vazelika malaza e dia amin'izay mahasarika olona maro fa mahafahana mamita bahoaka e. Ngatsy ianao fa misy namantsika angeny ankabeazan'ireo mpikarakara soera-pilazantsara reny e. Zay kosa aloha e. Sady roboka ary zalam-panakanto rehefa mody tambazana vola ka anisan'ny tanjony hitomana ny olona koa nge zao raha angatiny nio ty vola e. Nefa fantan'izao ihany fa fitiavam-bola mifototry ny ratsy rehetra. Fantatry ny kristianina zany raha tefa izy tsy te alalan'izany valiany tsotra fotsiny hoe misy miaino. Aleo anaoko nitetika atsika koa nge dia ny ampanjaka ny vola napaka ny fon'ny olona ny fiainany indrindra ireo miseho azo kristianina indray nefa manompo vola sy manao kolikoly ihany koa aty ambadika. Zany mihitsy e. Zao koa nge le hoe andro farany raha tefy e. Andro farany ahoana? Ny ratsy zao fiainan'izao ry zalaka zay tsy atsika dia rombasana. Zay efa ekipantsika kosa ve moa atao inona tsonkizy ary rehefa manampy isatsika ao ambala ny fiarahamonina maizinako. Ny fanatontoloana koa ty efa me mahazo laka. Zany eo ihany raha tefy fa hono ahy tsy tokony hifanaovana tetika dia hitadiavana tompontsy ho antsika amin'izay ve ireo harem-pirenena samy hafa eto amin'nositsika reto e. Iny intsony moa ny salasalana amin'izany raha tefy efa misokatra ny lalana ka zarako azy mety mihitsy ka tombo tsy ho iraisana ihany koa io e. Amen. Aty amin'ny fianoraniry aty amin'ny salon aty ry raha tefy misy lanao anga tena misy mihitsy raha matoty vilo anao aty. Fa ahoana raha tefy misy inona? Nahatonga taratasy tao mibroko ny avy any amin'ny fikambanany. Fikambanana inona? Fa ny fikambanany mpanan-karena sy ny mpanefefo mikendry fiaraha-monina maizina e. Aiza koa renao zany? Ay ve dia izy le izy? Tia tanako ty le izy fa aleo rahantsika mivady mamaky sy voalazato ka mino fa le zavatra anga tamin'ny fikambanana amintsika ty amin'izao nalasa ho mpanolotsain'ny fitondrano zao. Ka vao aingana raha dia vakio raha miaino e. Aleo anao mamaky azy ka ohatra mitebiteby be za zany. Finona koa ary tia manjoanao eto ty amakiko azy fa ela loatra zany ka tiraniry dia mba vao azafady fa ohatra mangofotra zany. Tsy azoko mihitsy ianao taratasy koa ve dia ampangofo. Azy lozanao be safary eo rehefa vakeo ange naraniry malaky ianao e. Ka eno tsara ary an'Andriamatoa raha tefy mivady miarahabanareo ny fikambanan'ny mpanan-karena sy ny mpanefoefo mikendry ny fiarahamonina maizina maneran-tany izay tarihan'ny Belzebuba sy ny ekipany. Miarahabanareo ihany koa
amin'izao nahazahoanareo valiny mahafa-po tamin'ny fangatahana nataonareo izao ka nahazo vola be amina lavitrisa mba hitomana olona ho amin'ny Belzeboba, ary indrindra ny nahalasa n'Andriamatora tefy ho mpanolotsaina eo amin'ny fitondrana ka nahazahoan'ny toerana ambony amin'ny mahatanina kavanam-pitondra azy. Fakasitrahana mitafotafo no atolotra anareo ny amin'iny nahasahinareo nanao fifanekena ka ny fanaraka fa vonina ny anatanteraka izay takin'ny fikambanana aminareo rehefa azonareo izay nangatahanareo. Tsindriana manokana amin'izany Andriamatora tefy, koa indro ary ny zavatra takin'ny fikambanana aminareo izay tarihin'ny fanahin'ny Belzeboba sy ny ekipany noho ireo fangatahana azonareo ireo. Eno tsara raha tefy zava-dehibe ty. Mihaino fa toy izy raha niry aza tapana famakianao azy fa eo le tena zava-dehibe tsara fantarina. Ka eno tsara raha fa zao ny toy any ato e. Mila sorona avy aminareo ny fikambanana ka tsy maintsy mandatsadra ianareo ka atolory ny zanakareo lay matoa ho atao sorona miaraka amin'ny olotsotra iray, ary ao anatiny 2 andro ao aorianana raisanareo ity taratasy ity no tsy maintsy anatanterahana izany. Tandremo ny mivadika na tsy mahatanteraka ny fifanekena fa ahitàn-dozy izany ary ahatonga anareo tsy ho afabela velively. Manao velomanareo dia ho tahin'ny tomponareo nareo sy ny arangom-pomeny eo ambany fahefan'ny Belzeboba lehibe ny fikambanana fiarahamonina maizina maneran-tany. Fa lozinina rety maninona tsara ny raniry. Losy ty raha tefy Iatako. Mila atao sorona ho amin'ny Belzeboba hono ny zanantsika lamatoa. Losy miaraka amin'ny olotsotra raitsy ao anatin'ny fikambanana. Ndraiky ahiko dia ny anjanako mihitsy ve zany no anefa sady zay zanaka lahtokako maty ahasombony aiky marina. Ndray rery zanako e, dia ahoana izany raha tefy za kosa aloha tsy anaiky an'izany ka za koa tsy hanolotra ny zanantsika vonoana izany raniry ny ve mba hantaranako dia ahoana mihitsy. Dia izy nefa nanafatrafatra hoe tsy ho afabela sady ahitàn-dozany tsy fanatanterahana le sorona takiana amintsika. Iany tokoa. Midedava hevitra afaka takizay ihany tsy ny lingilingina anao fanekena tany ra izany. Zao e reo tsy atao sorona izany zanantsika fa olo-kafa anao leo asolo azy dia alatsadra. Dia isa nefa e aleo hitady olona amin'ny internet na Facebook tsika andatsahandra atao sorona ho solo zanantsika tsy maintsy malagasy nefa izay dia izay mitovy bika sendrika aminy. Dia iza le olotsotra ray atao sorona miaraka aminy? Iza tokoa re zany za mahita. Iza raniry? Aleo fa le rangaha antsoina hoe raha be zany salasala hiditra ao amin'ny fikambanantsika iny no avy hatrany dia atao sorona. Izy mantsy le miseho azo kristianina be iniko. Dia ahoana raha mahery ny Andriamanitra ivavahany? Si ho hitantsika hoe re zany e, tsy maintsy maty atao sorona iny ny fantatro, sady ny sarony koa ange efa misy ety amiko e. Le rozy mainty ao an-tranony eo koa manampy antsika mitetika rehetra azahoana mamono azy na dia mifanalavitra asika fa ataoko akolaka. Ka
aleo zany tsy miandrela fa raha riva ihany dia fahatomboka ty tantarytira zanyko ny omana ary ianao e ie dia ataovy vonina daholo ny zavatra ilaina fa hatombontsika rahariva dia misotranao a Jesosy tamin'izay rehetra nanambinanao nandritry ny andro tontolo iny dia akimiko aminao ireo vady aman-janako izay lasa nanao fialan-tsasatra ny lavitra any ihany koa ianao no hiasy hiaro azy ireo dia apetraka eo am-pelantananao ihany koa Jesosy ty alina izay ho diaviko ity ny anjelinao masina manodidina ka tsy ho ambinina ny asan'ny devoly sy ny herin'ny maizina fa ravana amin'ny anaranao Jesosy zany arovy a Jesosy dia omeo toromasomamy sotra Jesosy amin'ny anaranao nanovako izany vavaka izany amen ary aleo amin'izay amonjy fandriana dia atorika masoko izany efa mavesapesatra be ihany izay indray ilay fofona rozy fa manentoentomanitra be marina raha tsy manenika ny trano mihitsy ny fofon'ilay izy ary mahagaga fa na efa ty amin'ny efitra ny fatoriana aza dia mbola maheno ny fofony ihany sady tapitapiko eo dia manitra be fa hoana ary zany leo rangavina ny jiro dia matorika sady tsy hitako koa izay olana amin'izany leo mpiana ny jiro fa zay ao amin'izay miakatra eo am-pandriana fa maninona ary azany no mivadibadika fotsiny fa tsy mety mahita toro mihitsy masoko nefa mavesatra ery zao ve raha izy tsy efa misasakalina ndre ary toa misy fofona maimbo be indray any izy andriko izany marina tsy oatra ny fofopaty izy zany de makarary andobe ilay izy dia sanatria ve dia mivadika ho fofopaty mantsina oatra izany ilay fofondrozy mainty iny ohatrany mare feo tongotra mamindra ao an-dala tsara nge ahy zany aleo hoe enona tsara tena izy mihitsy zany ka dia sanatria ve ka misy mpangalatra tafiditra tao an-trano finatolary zany lohako koatra ny vomaka mivoraka be marina tsy oatra misokatra ihany koa nge zany varavarany evitraniko zany le fofopaty koa vomaka mamofona be makarary ando finina dolera ny antony izao Andriamanitra arinona koa io aloka mainty be mijoro eo ambaravarana io matoto ve endrika ratsy be sy mampatahotra ny endriny ny lelany ohatra ny lelana mena rano ny lohany misy tandroka sady misy rambo lava be ao arina Jesosy vonjeo ary misy antsy be ny an-tanany ange marina tsy tia zany le atao hoe dia volo lava rambo ny lava tandroka mivoraka be ny lohako jereo fa tamin'ny manatina le dia volo ratsy ity sady atondry aty amiko any le antsy be aleo alainy ity baiboly atao ntom-pandrinako ity dia sady mandoalika mivavaka mafy ano mitazona baiboly Jesosy miantso anao
arovy aty vonjeo fa manafika amin'ny fahavalo avy Jesoa vonjeo fa mahery ambony mahery ianao hoe didina sy ravana amin'ny anaranao Jesoa ny asa maizina sy ny herin'ny devoly rehetra tsy anakery tsy anapahefana mandidy anao amin'ny anaran'i Jesoa ary Satana mivoaka ianao miala tato ianao efa any Jesoa ka tsy azonao vonoana sy ampirorona ntsony miala amin'ny anaran'i Jesoa fahavalo efa resy ianao ry Satana ka mitana mandehany mitana ianao mivoaka amin'ny anaran'i Jesoa mivoaka. Tena mitady resengatsika izany Raniry fa ahoana raha tefy a ka atao vototonona sy mivavaka be lerabezako jereva isaky ny manatsatokatsy amin'ity sariny tia dia tsy manakery aminy hery maizina avy amin'ny fanampezeboba tonga ohatrany zany ve kanefa ireo rozy mainty eo an-trano eo fa mamoaka fofopaty maimbo be zany koa no midika fa tsy tokony ho ela izy dia fofofaty a raha fahitako azy dia manao combat spirituel be mihitsy ngarainy ao an-trano ao amin'izao oriteny antsika zaoko zany hoe mandroaka devoly anie zany raha tefy tena fizany mihitsy zao ny ataony amin'izaoko etoko ny tsy mandaitra mihitsy ny herin'ny Beelzeboba tamin'ny voalohany ihany ilay dalana natao rasinagovitra raha vao nahita le aloka mainty sendrik'olona lava tampoka ary lavarambo fa amin'izao izy efa sady mivavaka no mitazona baiboly eny an-tanany anga hitako ny tsy mahovoka ny fanahy Beelzeboba tonga any aminy ihany raha izanyko dia ahoana ny atao e ny raha anaovana sorona ny sorana ny eny anefa tsy maintsy atao faran'izay aingana so hitantsika loza raha tsy vita eo ny amin'io keo indrindra zao mampanahara Niry ahoana tohatrany hoe mialefo izany le fanahy Beelzeboba tonga any amin'ny rabeza fa tsy navona azy akory kanefa nge le antsy amin'nonandrabeza efa iny an-tanana iny ka sakana n'le vavaka sy le finoanan'Andriamanitra le ry avy aty amintsika dia tsy misy azo atao zay zao mahatonga an'io ary anga tsy misy sary ny afaka ohatrany tiany aminao any andrasa aloha jereko any anaty poketraka fa mety mbola misy angamba ao jereo inganary aloha zay dia zay ndray no ataontsika fitaovana aminao anazy ny lala ny fanahy Beelzeboba malaky ianao ndrasara aloha vetivety angany ianao fa so arainety any ny andro Raniry tia kosa misiko tia raha tefy iza ho hita ty ty aleo soloana ty anankiray ty mihitsy ka sady ty sary anankiray ty koa mazava be ka finosy malaky atao anatin'ity sombina ravina lamba paty ty aingy anary ahory dia aiza aloha le antsy teo ty ito hosoran'le raha namena rara tsara aloha dia ataovy miosina mitavina tsara mihitsy amin'izay mora ny andatsahana ny rano ngarabeza rehefa tsatoka amin'ity sariny ity le antsy zay ty izy fa mbola mikaforotra mandoalika mivavaka ihany hoay izy eo ela ndray dia tsy ataonay ho afa-bely zany vonina ve anao Raniry vonina ka zao ianao miantso ny herin'ny fanahy Beelzeboba mba hiry vaika le fanahy tonga ohatrany rabe zao dia za manatsatoka n'ity antsy ty amin'ny sariny dia zay voatsindroko amin'ny sariny io no andronan'ilay fanahy azy ihany koa raikitra alefa sary tsisy vete sary aloha ny anaran'ny lehibe fikambanantsika Raniry ny anao ry fanahy Beelzeboba sy ny devoly ary ny miaramilany rehetra mba amin'ny heriny sady lehibe amin'ny fikambana amin'ny mpanan-karena sy mpanefoefo maneran-tany faly zahay mahazo tombotsoa amin'ny fananan-karena avy aminao ka ho fankataovanay fangatahanareo tamin'nahazahoanay arena sy tombotso marobe ary ho fanefana ny tambiny dia indry zahay vaty manatanteraka izao fandatsahana ny endrabe izao mba ho fanatanterahana sorona tolotray anareo raisy ka halatsaony rany sary tsatoko ty antsy ty isa roa telo may maty Raniry fa misy inona raha tefy misy sary azona fijaliana
manjelanjelatra be tazako eo amin'le sarotra be aiza tsy sakako jerena lefa matahotra e tena marina vera tefy io ranily tsy sakako mijery azy eo ranily fa ranily ranily ratefy fa loza inona rety andrekako tsipatsipaka be ratefy ay tena ratefy ndray hoe manindrona ny tenany loza fanontanany alina natsatoka le azy tao foy ratefy ratefy io maty ranily ratefy ratefy fa maniny ianao e o ratefy naninona ho any ianao ratefy andrekako hotafitrana be ohatra ny mialay ty marina ratefy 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 oa azonozanao reha ratefy finna taholy ary ny antony reny zavanitranga tamin'ny alina reny ohatra ny hoe tsy mahampiny izany le izy raha tantaraina man'olona raha olona kely finoana sy tsy amin'ny finoana kosa aloha ka mefa vitany amiko le fana ratsy angeka sady mampatahotra no hitako mitazona sabatra miosindra e ary me manatona le izy ny sady manambana mono amin'le sabatra rehefa mivavaka sy nandroka de volana efa de tsy nanatona le izy fa ohatra ny manaloalo ateo akaiky teo fotsiny kanefa tsy mahavita manao na inanaina tamiko akory le izy rehefa elany ela de lasa ihany le fanaratsy so ihany alofa mahery Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velole nisy ehon'ny zanak'Andriamanitra raha teo koa de niandrava ny asany devoly ary ny mahagaga de le rosy mainty ao amin'ny salon namoaka fofona maimbo be sala ny fofopaty zany le izy kanefa hatr'izay fofona manitra foana no avoakany mistery zany fa ahoana ary so de mba fambara loza koa ary izy io za koa mahita hoe so de io no mitahiry fanaratsy ato an-trano ato aleo ranga esorona ao anaty vazom-boninkazo ao io de avy eo ahivavaka sy asa ary androaka ny asany devoly atatrano aleo fa zay mihitsy no ataoko fa hoana raha matoraniry zao hoe mamangy amin'ny fahoriana aloha misaotra za koa moa tsy teto tanindrazana tamin'ny fotoana nahalasan'andra tompoko la fa mbola nanao mission kely tany ivelan'ny tany tsy misy tsinreringaratovo ianao aza mba tsy nahatratra amin'ny vatana mangatsiaka andratefy tsy raha tefrery moa izany fa na ny zanakale tokana ko aza nanaraka azy any ambany rangolahany eny fa ono a raha tsy mahadiso ahoana mba azonao tantaraina amiko ve ny tena nahafaty andra tompoko lavatinao aleo fa ambarako aminao ny zavatra nyseho taloha nahafatesany miainao anao ataoko fa tsy izy vina aminao tsony angamba ny tarigetra ny fikambanantsika raha tovo fa nitaona ny olona hiditra ao anatin'ny fikambanam-be amin'ny mpanefefy sy mpanankarena maneran-tany io ary ny fiarahamonina maizina ianao indray moa ve no toroan'izany efa diso haiko loatra izany tsika mpikambana rehetra efa mahafantatra an'izany avokoa eny dia izao ny zavatra nangatahana sy raha tefy izay tao amin'ny fikambanana somary sarotsarotra ilay fangatahana fa izany hoe efa fanolirina mivady ilay izy dia nirosony ihany ka azafady aloha raha manapaka ny teninao
sao dia le fangatahana nambarany tamiko indray mandeha ry no anton'izany tsy diso ianao fa zay indrindra le izy kanjy moa izy ndo sy mifahafatesana voatsely iny niaraka tamin'ny zanakailahy tokany fa hono a fa nga misy fandraisany amin'izany koa ny nahafatesan'le zanakareo ka misy mihitsy ary vokatry ny tsy fahavitan'le sorona ntakin'ny fikambanana taminay ny nahafaty an'izy mianaka zany a ary ohatran'ny efa azoko an-tsaina ihany ka se zaho atiako vatoko boribory tsy fitiringara-tovo a ny vady andeha fomandra natao iankinany ty nampodiana vovoka ny zanaka natao andimby ihany koa mbola nampodiana any ambany rangolahy mafika indraindray dia mila tsy ho zakako ny mieritreritra azy atao hoana fa zay le lahatra raha matoraniry a amiko tsy lahatra izany iringara-tovo a noho ny adalana tianakarena sy ny famatorany fikambana amin'ny fiarahamonina maiziny eo anay no nahatonga an'izany eny kanefa efa fantatra ao tsara fa matoa miditra mpikambana dia manaiky an'izay fifanarahana tsy maintsy atao na amin'ny endriny ahoana na amin'ny endriny ahoana zay aloha dia mariny fa hono aloha ahoan'izay finona ny antony tsy nanatanterahanareo an'le sorona ny takiana taminareo mivady dia inona le sorona ny takiana le sorona ny takiana zanakailahy tokana miaraka amin'ny olotsotra ray tsy maintsy lehilahy no tadiaviny aratsadraraka ny mahasorona azy tsy nakasitrahanay sy raha tefa nefa ny anaovana sorona ny zanakay ka nanapa-kevitra izay mivady fa aleo mitady olona mitovitovy endrika amin'ny zanakay ny anaty facebook dia amin'ny sariny any anatin'ny facebook no namononay azy fa maninona nefa raha ny zanakareo mihitsy ny nalatsa-dra ho raha-tovo a ahoana mba ataovy eo aminao kosa ny toerany ny zanaka nateraka ao zao ve novonoana dia ho vitanao ny andatsakaina azy sady amin'izay koa lahatokana kosa dia miteraka indray avyoko ny manamboatra zaza ngany tsy hainareo tsy za kosa aloha izany raha mbola azoko nataony tsy hamonona ny zanako dia nataoko saingy indrisy mantsy fa tsy afapelaka dia izy mahatiny dia ahoana ny nahafaty azy nandeha nanao misy an-tany mahajanga izy tamin'izay alina izy no nandeha ka talohan'ny idirany teo amin'ny faritra akazobe no nanao accident fiaranetiny mivadibadika ilay fiara ary nyrehatra ka izay ny tena tsy nahatanany ainy kinona moa zany fa efa endrika sorona ny takin'ny fikambanana mihitsy ange zany saingy tamin'ny endrika lozam-piarakodia no nanaovany azy azonao tsara mihitsy amin'io vatana potipotika sy rotodrotika sisany mba azona levina ila kirarony sy ny kaviny ila teny amin'ny sofiny sisany na halalana azy tena lalina zany dia ahoana indray ny amin'le olotsotra anankiray izay olotsotra saika atao sorony izay mihitsy koa any ny tena nisan'ny tena nahafaty andratefy ringara-tovo fa ahoana nisy rangazay efa nikendrenay mivady ho atolotra amin'ilay sorona dia hoe amin'ny alalan'ny sariny aminona azy efa nisy sarin'izay mantsy taty aminay kinona fa mivady koa indray no lasa sorona tsy azoko tena tsy azoko ka tena kristianina iringiriny hatrany amin'ny tsy namaitiny le rangahy izany io ny ianao efa tena hoe komba spirituel ny alina nanaovana an'ilay sorona fa raha tevadiko indray no nitsipatsipaka ny alaina amin'ny farany nahita azo fijalinana mirapiratra be teo amin'ny sarin'le rangahy mantsony izy talohan'ny nahafatesany ka tsy tatiny rahatefa no nijereny izany ary dia iny nitarika amin'ny fahafatesany avy eo izany ho ianao raha tsy mivoaka raha daholo ny orony ny vava ny sofiny tena mba mahagaga koa zany ka masony amin'izany mipotsaka efa ohatr'ireny ivoaka ireny mihitsy izany io marikoditra amin'ny valandotra tanteraka
mbola tsy nahita ohatr'izany mihitsy hatr'izay ny ainako. mahery zareo madame Niry a, ny fiainako avina lohatreny atao hoana fa tsy ampiverina amin'ny maty tsony ange ny fitantarana sy famisavisana ny lasy. Eny tantaraina kamora fa tena mafy raha tovo a, marina mila tsy ho sakako tsony mieritreritra fahoriana tao anatin'ny ray mpimaso. Fa ohatran'ny ahoana nefa le rangasaika hoe anaovanareo sorony? Andraso fa misy sariny atao anaty poketra koato asehoko anao. Aisa moa izy iny nataoko, mbola nitehiriziko ato mantsy le sariny. Karo miadany za nge tsy dia hoe maika akory. Ay, ty le izy fahitako ihany, ty le sariny raha jerenao e. Hoe andrekako Dry tao tetra be anao fa ahoana? Fantatrao nga io liringa Ratovo? Ka tsy rabeza ve ty e? Ie, izy mihitsy io. Fa ahoana ny nafantaranao andrabeza e? Mpiara mivavaka aminay any fiangonandrasanay mantsy izy io. Ka za sy ty rabeza ty ange ka mpinamana be e. Efa nisy fotoana ary zay niara-niasa saingizy ny verina nody any amin'ny tany neviny. Maninona tsara hoe? Kefa hoe zanyko. Somary sahirankiran'izay izy io amin'izao dia nitomiko izy hiditra ao amin'ny fikambanantsika. Ie. Tsy nety anefa izy rehefa nampahafantariko azy ny tariketra ny fikambanana. Izy raha teo kristianina mpivavaka be araka ny teninao teo. Ka ohatr'izany koa ange saika nataonay tamin'izy io e. Dia io saika natolotra natao sorony io ka tsy maty nga arainy. Fa ahoana koa ary zany? Ody rabeza, ody! Misy olo velany ao zany. Ay zay olona ody! Ody! Aleo aloha anao an'zaika. Avy eo indray toizana amin'ny famakiana baiboly. Nga Ratovo marina, elaela izy zany. Ie, za ihany rabeza. Odry, ary toy madame Niry. Ie, za tokoa ty rabeza. Fa ahoana zao? Tsisy hoe ahoana fa zao tonga mitsidika aty aminareo zao e. Efa ela mantsy izay tsy niona antsika izay ko. Hita ho ako. Ka mandrosoa ary aloha atao trano e? Ie, misaotra. Androso mihitsy ka. Ao, mandrosoa dia samy mahazo toerana. Misaotra. Ela izay tsy nandalovana taty atokantrano rabeza izay ka. Zao indray vao mba tonga aty aminao. Ie, ka inona ny vaovao izay elaela tsy niona an'izay ry zareo e? Ary ay ve nareo reto mifankalala e? Ie, fa nga mbola tsy fantatrao? Fantatro ve dia ho anontaniako no madame Niry e? Tsy izany fa mpinamana efa hatramin'ny elabe re izahay rabeza. Izany hoe za sy tompoko lavadin-draniry ny tena fandray am-po be sy ohatran'ireny mpiray tamporeny mihitsy re. Saingy ny risy moa fa vao tsy ampiray volana akory izay no nahalasako razana andratefy. Fa iza le ratefy? Vadiko re zany rabeza, ratefy ny fiantso azy. Ay ve? Ie. Mampalahelo zany. Kinona moa fa dia maheriza zany ianao madame Niry a? Misaotra. Mitraka fa izay ny fotoana voatendry alany teto tany. Andriamanitro ny fampiononana ny ampionona sy ampahery anao ary ny fianakaviana. Misaotra indrindra rabeza. Fa raha tsy madiso, inona na vatinao? Miala tsiny fa tsy hoe mamofo tamandry akory sanatria. Tsy misy tsinonao ny amin'izany ka. Momba n'izany mihitsy asange nahatongavanay sy Ratovo aty aminao e. Fa ahoana? Aza taitaitra aloha ianao rabeza. Aleo fa ho lazainay avokoa ny antondianay aty aminao e.
efa ela ihany izay sy raha tevy vadiko ary raha tovy no mpikambana tao amin'ny fikambanana fezy ny fanahy Belzebub io. Saingy raha tovy mbola taty aoriana no mpikambana tao amin'ny fikambana mpanankarena eo ambany voan'ny fiarahamoniny maizina io. Raha fitinana tsotsotra ny tariketra amin'ny fikambanana dia ny ampanjakana ny rafitra kolaka eo ambanin'ny fifehezan'ny Belzebub eto amin'izao tontolo izao. Anisan'izany ny hitomana olona maro anaiky an'izay rafi-piarahamonina maizina izay. Ary araka ny tomana olona betsaka indrindra no mampitomboky radin'ny mpikambana. Izany hoe eran'izao tontolo izao izany misy ny fikambanana io? Ie, izany indrindra. Ary ny fanahy Belzebub sy ny miaramilany no ahindrahindra sy tompona amin'izany. Tsy atao hitaty ivelany anefa izany rehetra izany. Eny fa na eo amasin'olon-kafa aza. Afa-tsy izay mpikambana manaiky hiditra ao amin'ny fikambanana ihany no manao fampona sy fiaraha-manao sorona rehefa tafavory anaty fivoriam-be ny mpikambana. Dia ahoana no alalana hoe mpikambana ao amin'izany ny olona raika? Aleo fa izaho no amaly an'izay e. Izaho koa mantsy rabeza mpikambana ao amin'ny fikambanana io araka ny nambarandran'iry taminao teo dia izao e, atao tsy fantatra mihitsy hoe mpikambana ao ny olona anankiray. Azo atao no manda eo mason'ny olona rehetra fa tsy mpikambana izy na dia efa mpikambana aza. Raha tsy hoe izy tena mihitsy angano manambara an'izany. Ny samy mpikambana ihany no mahalala hoe iry mpikambana miaraka aminy fa le mifanondro ny tsy mety e. Odry, dia ahoana izany ny aminareo reto raha izany? Efa zasy raha matoran'iry mihitsy no nilaza an'izany taminao ka tsy misy atao ampatahotra anao akory izany sanatria rabeza. Izany mihitsy e. Ka izao e, rehefa tafiditra mpikambana ianao dia azonao angatahana daholo izay rehetra tianao angatahana ninonninona izany, indrindraindrindra fa ny vola mikarena. Mba marina hoe ratovo? Izany raha teo mafikambana amin'ny mpanan-karena sy mpanefoefo maneran-tany azy ao amin'ny rafi-piarahamonina maizina e. Dia manao fotsiny izany hoe meo aho dia mahazo? Eny e, araka ilay tenin'Andriamanitra hoe mangatah dia omena. Izaho eo koa mantsy mampiasa tenin'Andriamanitra na dia manohitra ny kolaka amin'ny fivavahana kristianina aza. Ay ve, mba lalina indray izany a? Dia izao ny zavatra atao rehefa nao an'ilay fangatahana. Hoe ahoana? Soratana amin'ny taratasy ilay izy dia omenandry zareo londoam-pisorona. Ary rehefa hankatoavy ilay fangatahana ka avy izay zavatra nirinana koa ilay tanjona dia tsy maintsy tanterahana amin'izay ny tambony hosolo ny zavatra nangatahanao izany. Anisan'izany ny fandatsahana ain'olona nkolaka na mivantana mba hosorona sy raha latsaka ho marika fa nankasitrahan'ny filohan'ny fikambanan'ny fiarahamoniny maizina izay tsy iza fa ny fanaharatsiny Belzebub sy ny miaramilany. Andriamanitra, izany ve tsy mahafanipona devolo mihitsy ry zareo e? Aza tapahanao aloha ny teniko e. Ao toy izo ary? Nanam-pikasana moa raha niry sy tompoko laratefo vadiny mba mpanolontsain'ny fitondrana. Tanteraka izany fangatahana nataotao ao amin'ny fikambanana izany ka voatendry ho mpanolontsain'ny mpitondra ratefy. Nisy amin'izay ary ny sorona ny takin'ny fikambanana sy ny filohany dia tsy inona fa olona anankiroa ny tadiaviny taminay mivady atao sorona. Olo-tsotra ny iray dia ny zanakailahy tokana ny iray. Loza! Tsy nanaiky anefa izay mivady hoe ataonay sorona ho amin'ny Belzebub ny zanakay, fa naleonay nitady olona mitovitovy endrika amin'ny tany anaty Facebook. Dia iny no vonoina kolaka amin'ny alalan'ny sariny any anaty Facebook rehefa hiantsoana ny fanahy Belzebub. Ary ny olo-tsotra anankiray ho fanampiny sorona dia tsy isa fa ianao izany ringara-beza. Manina tsara ary matamin'iry izaho hoe ie, ianao mihitsy. Fa manina no za? Dia izay no izy rabeza, niezaka ny taonanao ankolaka antsokosoko tao anatin'ny fikambanana. Hitako mantsy ny fahantranao
ka nanjo ianao ny orina tamin'ny finoana sy ny fivavahana kristianina mafy dia mafy ka tsy voahozongozina ary ny alina nanaovana mivady sorona tamin'ny alalan'ny sarinao iny ny tovao maika aza nampitsimbadika ny zavanitranga izay tsy nampozinay izao mantsy mipotra teo amin'ilay sarinao ny tsatohanay antsy ny sarina azo fijaliana mamirapiratra sy feny tara-pahazavana ianao raha teo hitanay tao anatin'ilay fahitana fa mivavaka mandoalika ny sady mandroaka n'ilay fanaratsy ny Belzeboba ka dia tsy nahavoanao izany ary ny fahitana n'izany ny zaka mivadoka ka natonga azy lavo tamin'ny fahafatesana mahatsiravina satria tany amin'ny fony indray ilay antsy naositra raha menarana no nitsatoka ka izay ny nahafaty azy. Andriamanitro, ay ve izany ny tao ambadika ireny tsy napoziko? Tsy ela taty aoriana dia maty koa ilay zanak'ilay tokana ka sorona kolaka vita ho azy ny fahafatesana rehefa nanao aksidon tao ankazo be ny fiaranentiny. Izany no midika fa tsy afa-bela izay manao paky tamin'ny devolony Ngarabe izaho ary tsy maintsy misy tambiny avokoa ny zavatra rehetra omeny. Eny fa na dia hatramin'ny ainao aza tsy maintsy afohy atao tambiny rehefa manaiky ny eo ambanin'ny vahoany sy ny fifehezany. Marina mihitsy izany voambaran-draniry izany Rabeza. Eny fa nazako aza ange nanam-pikasana hitonanao ao anatin'ny fikambanan'ny fiarahamoniny maizina fezin'ny Belzeboba tamin'ny alalan'ireny fotoamako anao hiasa sy hiditra mambo ireny fa hoe rehefa ao ianao vao mahafantatra ny lalàna hifampifehezana. Ohatra ny efa tsinjotsinjoko ihany aloha saingy izao vao tena mazava amiko ka nazako azy izaho ilay tonga tato aminareo indray mandeha iny efa tonga nanatitra rozy mainty mba hanamora ny fandresen-dahatra anao sy ny famonoana anao raha tsy nety ianao ka nanjo inona fa mivady aman-janako indray mivita sorona ho amin'ny Belzeboba ary nareny volabe nomenay mivady anaovana ny fantaram-piangonana ireny koa aza ange mba entina mitahan'olona maro mba ho resy lahatra hiditra mpikambana ka hampitombo ny gradinay. Satria arakaraky ny fahabetsahan'ny olona ho voataona moa raha tovy tao no hitombon'ny grady mpikambana. Ie, izay indrindra. Sofa mahavonjy any Andriamanitra topokony sady maharo ahy. Ay ve izaho ity ka efa nitofiry ny vavabasy ny Satana fa tsy voany ie ny andray dia tsotra ry zareo aho. Jesoa no aro sy hero ahy. Izy ny fiarovana mafy ahy ka na ino kidona na ino kiatra izaho vao maika hifikotra amin'ny Jesoa mandrakariva. Marina ianao Rabeza ary ny anisan'ny nantondianay tokoa dia ny angataka famelana avy aminao Rabeza. Tsy nety ny nataonay namomy biby tsy nahafatika ny fitoeran'ny rambony. Izay mihitsy re Rabeza. Diso izay ka aza raha nalahelo mahatsiaro voafatotra aza ange zahay ka tsy afa-bela tsony tsy tafavoaka velona ao anatin'ny fikambanan'io mantsy efa nanao fanekeny fa rehefa ao dia ao hatramin'ny farafofonainy raha tsy hoe tena mangataka ny fanahin'ilay Andriamanitry ny kristianina nga ka vonona hiatrika an'izay ho vokany. Aza manahy ianao raha tovy fa tsy mitana lahelo aminareo sy raniry aho. Eny fa na raha tompoko lavadiny aza zaza hivavaka ho anareo mba tena hanavotan'Andriamanitra ny fanahinareo anatin'io fikambanan'ny fiarahamonina maizina io. Misaotra Rabeza. Misaotra indrindra re Rabeza ary izay koa ny anafarako hoe aza mba amin'iray tsy kombakomba sy manao fanekena amin'ny devoly izany na amin'ny endrininona na amin'ny endrininona fa ny azy misy tambiny mandrakariva ny zavatra rehetra sy izay omeny dia mitandrema fa ny devoly ange ka mametaka Rabeza izay azy toy nefa tsy fidiny. Ka izany mihitsy ny fahafatesana ny tambiny ota ny devoly koa ange tsy hanome zavatra maimaimpona sy hanao fifanarahana aminao izany raha tsy misy tambiny Za zao mihitsy ankehitriny ny samy joro vavolombelona amin'izany. Profon'izany reny fahafatesan'ny vady aman-janako nahaka endrika sorony ireny. Ny andehibehan'izy ireo mihitsy ny lasa tambony tsy fidiny vokatry ny fifanarahana nataonay tamin'ny Belzeboba. Aleo mihitsy tsy manao fifanarahana aminy raha mbola azo atao reto mba marina sa ahoana nareo? Natolotry ny Orange. Misy tambiny.
tantara mitoy nosoratany Rajaofera fanomezan-tsoana rindra. Novelomy Mizoma amin'ny Rina, Ralala, Christophe Rabiarmanana ary Saoly Rakotona Nahary. Nandray fesona natontosa, nanjara Safindrakoto, nandrindra ra teknika, Aro.